Ankafalinina indray ary no iarahabana anao amin'ity alin'ny faha-25 ny volana jiona 2020 ity, ankatoky ny fetim-pirenena malagasy. Dia mirary soa anao aho ho tratry ny rahampitso mikasika an'izay mety ho toetry ny andro izay, dia ho an'ny rahampitso izay ihany manokana no antonony aly izay, izany hoe rahampitso izany ho an'ny ampovoan-tany dia mandrahondrahona mety raha ny erika eny antsefatsefany eny, fa aorianan'ny rahampitso kosa dia alefaka izay aly izay izay, hisava tsikelikely ny toetr'andro. Hiakatra tsikelikely manaraka an'izay ihany koa ny maripana. Hojerentsika ary izay toetry ny andro izay amin'iny ilany atsinanana manontolo iny aloha izany, tapany avaratr'i Diana, Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ka hatraty amin'iny Atsimo Atsinanana sy ny morontsiraka Anosy iny dia anorana avokoa, somary ho betsabetsaka ny rotsak'orana ny morontsiriky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izay somary mety arahan'ny erika ihany eny antsefatsefany eny. Andrahona ihany koa ny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo iny fa ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra ny rotsak'orana ho an'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, morontsiraka Anosy. Mbola manerika hatrany. ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, andrahona ny ilany andrefana manontolo, mety arahan'orana tandrifin-drahona izany ho an'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana fa ho maina any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana ary, somary hidina kely raha oharina amin'ny androany ny maripana aty amin'ny afovoan-tany, manodidina ny 13 ka hatramin'ny 14 ny ambany indrindra, 21 ka hatramin'ny 22 ny ambony indrindra, 17 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefana, mbola mahatratra 33 any amin'iny faritra Boeny iny. Mikasika ny fizotran'izay ho an'ny asabotsy ary dia tahantsika fa ny faritra manodidina ny Antoalahy, Analanjirofo, amin'ny faritra Atsinanana sy tapany avaratry Vatovavy Fitovinany iny sisa no tena ahitana an'izay rotsak'orana malefaka izay. Mbola mandrahondrahona moa morontsiraka andrefana aty fa ho maina tanteraka kosa any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny asabotsy kosa dia manodidina ny 12 ka hatramin'ny 13 ny ambany indrindra, 22 ka hatramin'ny 23 eo eo ny ambony indrindra, ny aty afovoan-tany, 16 ka hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana, 18 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy, dia mbola tsy mitsahatra mitombo aty amin'ny faritra Boeny iny sy amin'ny faritra Sofia iny, ahitana 34 degré Celsius. Ary mikasika ny toetry ny andro any alahady kosa dia efa mihavitsy ny toerana manorana amin'iny Analanjirofo sy ny Sofia sy ny faritra Sava sy Diana iny izao no ahitana an'izay rotsak'orana izay. Somary mandrahondrahona ny Mangoro sy ny faritra Atsinanana izay mety hanana orana malefaka ihany ny alina fa any amin'ny faritra sisa kosa dia ho maina tanteraka. Ny maripana moa ho an'izay alahady izay dia manodidina ny 14 ka hatramin'ny 15 ny ambany indrindra ary 23 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 18 ka hatramin'ny 28 aty amorontsiraka atsinanana ary 20 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefana, mahatratra hatramin'ny 34 hatrany ny faritra Boeny sy ny faritra manodidina ny Antsohihy iny. Dia izay indray no masaka afaka nolotra tanao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.